Ça va? Dia zay food lovers. Androanareo dia hoentinay any amin'ny tena atao hoe gasigasy be dia be nareo nangataka an'izany any amin'ny firazanana mihitsy zany tonga anay anareo dia anandrana karazana spécialité nandro gasitsika indrindra mofa ny koba zany zay tena dia ny saucisse gasy dia tsy hay zany fa efa fantatrareo ihany ao amin'ny tafo-bozaka dia misy produit anankiray zay koa énoncenay ao amin'ny tafo-bozaka ihany point de vente zany tafo-bozaka rehefa mihinana vary amin'anana moa tsika saucisse dia tsy maintsy manaraka azy eny ihany ny sakay dia ao indray tsika sady anarana sakay izany anarany sakay resaka sakay mody sakay fotsiny tsy tadidiny kamo ny anarany dia sakay fodlaimena zay zany ao amin'ny tafo-bozaka eny amin'ny partie tamena sy manodidina eny akaiky nisy kamina dia andao ary tsika andao ary lasy zao tonga aty amin'ny tafo-bozaka akany tapaka misy anazy moreta kely nasokanareo no ampitan'le ohatran'ny partina lavena dia alohan'ny tonga raha ohatra na avy any akoron-drano ianao dia alohan'ny tonga ny misy kamo mampitanana farany dia aty amin'ny droite le izy dia atokotsika nanandrana zany sakay fodlamena zany andramantsika daholo zany reo rehetrarehetra reo efa hitanareo zao io misy avampo kely saucisse zay mampalaza moa ny saucisse ny talatany fomondry dia zay anandrana dia atao tafo-bozakatsika sakafokasy andao atsika Firy ny saucissenao? Hoanina eto ny anao koa hoanina eto firy moa le anareo ko leo ataoko le ngezangeza dia amin'izay izy vao namia tsara 1000 ariary 2000 ariary 3 arivo dina fa ny votovorona nareo zay koa manatitra ny votovorona any foana mélange dia hena dia ovy dia kitoza fumé kobatsika zany koba voanjo 100% voanjo dia nature koba nature dia koba coco zay karazany telo zany Piatto saucisse 1000 ariary 70% hena dia 30% ovy dia asaozany eny amin'ny poivre 1000 ariary daholo oui ça akaiky 1000 ariary
dia 15 000 ariary dia 18 000 ariary ilay misy pépite chocolat. Présenté anareo zany a ny karazana saosisy a misy atao amin'ny tafo-bozaka avy moa zay mbola anandrana miaraka amin'ny sakay a exceptionnel mihitsy nyity zany a sikopatanana kely ty eo any tsinjo Nicolas zay mihinjana saosisy ovy ovy a nem ovy saosisy ovy a sambosovy zay ovy rehetrarehetra tiny izy mantsy somary ovy ovielika zay a dia raikitra andrearany ndahatra manatsika dahoare zao tsika manana ny saosisy a ovy dia saosisy ovy moa zany a bonjour ny saosisy ovy zareo moa zany a misy karazany a telo ny saosisy ato a misy saosisy mélange dia saosisy viande hena dia saosisy ovy. Ye, araka izany moa zany atao anaty mandamina foana tsika dia atao amin'ny tafo-bozaka dia tsika moa stylatsika nanomboka taty amin'ny faraparany taty dia makany an-dakozia mihitsy dia manontany dia anontany ny ato misy olona mahandro saosisy manatorana monsieur Dine salama monsieur Dine salama to dia ahoana moa zany ny tantaran'ireto saosisy reto zany zao dia ahoana ny fomba fikarakaranao azy reto mba manja be ohatran'le ry amboniny any le ry reto zany a saosisy ovy zao aloha no tenentsika voalohany saosisy ovy zany raha vao tonga dia tsy maintsy toranina aloha toranina ny toranina ao anaty menaka izy a dia lasa mivoaka tsara avy eo ohatran'ity toranina zany a le saosisy a dia dikan'izany hoe atao précuit zany le izy zany dia rehefa une fois le izy précuit dia lasa mandimandina ohatra afaka raisy kely lasa ohatra zao izy rehefa io zany izy torana eo a précuit tsara dia rehefa avy eo tsika ohatrany ahoana amin'izay moa nitoerana le izy rehefa io zany mijanona eo fotsiny avy eo ty ampitsika ty mba hitsika le menaka ty zany zao saosisy iny saosisy ovy zao io zao le izy io tsika izy saosisy io misy pré mandako séchage kely izy zany dia séchage naturel dia rehefa eo amin'izay vao endasina basse température raha fa manendy anazy indray a menaka mangatsika na nendasana anazy menaka mangatsika d'accord arotsaka zany ny menaka dia arotsaka izy dia zay ho ampiretina ny afo dia amin'izay tsy mipoaka moa amin'izay tsy mipoaka dia rehefa eo zany a rehefa cuit efa précuit dia maina dia avy eo amin'izay atao basse température mitsofoka anaty menaka dia iny amin'izay le secret an'izy dia tsontsondomina kely dia mikarepokarepo anandray zany zao manazavanareo tantaraiko anareo hoe misy yaourt koa zany atao amin'ny tafo-bozaka ankoatran'le rehetrarehetra naseho andinanareo teo dia ho asehoko anareo hoe ohatrany ahoana le izy misy karazany efatra ny yaourt atao amin'ny tafo-bozaka voalohany ty kelikely ty 1000 ariary ny vidiny dia izy ty moa zany ohatrany ohatra vidifanefy matio dia io zao no namenasy zareo teo dia efa ampianasy ho anareo somary tendatendakanina ohatrany asydina dia ty indray misy ngezangeza kokoa 1500 ariary ny vidiny dia manarak'izay ato tavoangina tapalitre 3500 ariary ohatr'izao ny paoziny dia farany ty 2 litre dia ty 7000 ariary ny vidiny dia eo daholo zany ny karazana yaourt misy atao amin'ny tafo-bozaka tonga taty amin'ny tafo-bozaka izay dia nifankahita amin'ity minity abonné-anay dia sady mihinana atao amin'ny tafo-bozaka nanao andavanandro ahoana ny fahitany minity sakafo tao matsiro be matsiro inona ny tena tia minity zao les saucisses de yaourt saucisses de yaourt ok mahafinaritra zany dia manarahanay foana andao-andamana foana tsika dia foodlovers hatrany ok asto merci ny Christopher miaraka amintsika gérant ato amin'ny tafo-bozaka dia inona moa zany ny tena historique anareo dia inona zay angamba nataoniko voalohany dia avy eo ohatra fantany faharoa rehefa eo ny historique kelinay zany dia ny sakafo tafo-bozaka zany dia efa nilovain-javatra
lovaina fa any amin'ray aman-dreny be efa dia lovainay taty ariny izy moa zany na tonga nay tsy nanao point de vente tany talata ny volon'ondry dia mba atao tonga aty Antananarivo izy ampanantonana an'le olona avy aty satria matetika ny olona lavitra be any mo miampy ny embouteillage sy ny carburant raha vola tokony lanina amin'ny carburant aleo hoaniny atao amin'ny sakafo tafo-bozaka. Bien sûr tena mahafinaritra be zany. Ok dia tena zay zany historisation dia sika antana inona daholo moa zany ny ataon'ny tafo-bozaka amin'ny resaka sakafo? Ny ataon'ny sakafo tafo-bozaka zany dia manao saosisy izy saosisy hena dia saosisy ovy dia saosisy mélange. Saosisy hena, saosisy ovy, saosisy mélange. Manao kitoza fumé koa ny sakafo tafo-bozaka. Manao koba koa izy. Ny koba ndray misy karazany telo koba nature dia koba coco dia koba 100% voanjo. Ok. Zay mbola zay ihany aloha ny hitako mamokatra an'ilay izy eto Madagasikara. Ie. D'accord. Dia ohatran'ny mahita koa ao anaty vitrininao inona yaourt nareo ihany koa reny? Manao yaourt ihany zay misy ny yaourt en pot dia misy ny yaourt en bouteille. Zany hoe le yaourt en bouteille mitovy amin'le yaourt en pot fa juste batena izy ivadika l'état liquide. Ay d'accord. Dia ny atody sy ny varen'anana ahoana ny fandehany? Le atody indray double jaune izy, jaune fa atody gasy ihany izy nefa. Atody gasy. D'accord, ok. Double jaune zany. Ok. Dia andramanay daholo zany. Andramanareo daholo zay. Ok. Na vary amin'anana ahoana? Vary amin'anana indray vary gasy mena aloha ny ataonay aminazy dia anana. Dia anana. Le klasika ny vary amin'anana d'origine mihitsy zany. Le d'origine tena le tsy le verinareo vidéo. Ok. Mahafinaritra zany. Ok, merci monsieur Christopher. Sarotsarotry ahitana parking ihany eto amin'ny Ankadifotsy eto. Sarotsarotry ny ahitana parking fa Zalareto moa zany Zalareto mpanao parking eto amintsika. Dia izy no jerena raha ohatra hoe vao tonga avy any ambany dia efa mijery ny zala manao gilet reto. Dia reto zala reto makao amin'ny tafo-bozaka dia efa kopakopaka kely zala. Ok zala. Merci. Ok. Iza ny lahy? Andramany aty amin'ny tafo-bozaka no misy atsika Akady Tapaka moa. Akady Tapaka no misy anazy dia hoentinay nareo be da be nareo nangataka an'ity ndao andramana anankiray hafa kely ity dia sady izao asehonay anareo ny tena tantaran'izany hoe koba saosisy ny talata ny volon'ondry aty zany ny tena misy ny tena tompony fa tsy mindrana moa zany araka ilay fitenenana. Dia ankoatran'izay misy an'ity sakay ity tsika malagasy tena mankafy sakay dia ity ny antsoina hoe sakay fody lahy mena. Ity sakay fody lahy mena ity no andramantsika miaraka amin'ireto sakafo nandry gasy rehetrarehetra reto dia ahoana ny tantaran'ity sakay ity? Marihana fa izy ao anatin'ity boîte kely ity dia 5000 ariary ny vidiny. Ao anatin'io moa zany misy akora be da be fa izy natao ho an'ny nandry gasy tena mety be aminazy le nareo le ity rony reny ohatra hoe rony akoho henom-britsa henan-kisoa sy vorona trondro lafika reny rehetra reny afaka hohanina amin'ity daholo dia ankoatran'izay misy ina moa zany mahasamihafa anazy amin'ny sakay rehetra izy tsisy conservateur zany hoe 100% natural zany ao anatiny dia izy moa zany andramantsika rehefa avy eo fa sakay matetika mampazotomana dia izay koa ny hoe matetika ohatry ny rehefa ratsy ny laoka na ohatr'izany tsy malany vary dia asiana sakay kely izy dia midina foana dia andramantsika ity rehefa eo dia tantaraiko anareo ny tsirony. Izay fody lahy mena ny anarany dia tsy diova misy pejy izy dia anisany point de vente zany atao amin'ny tafo-bozaka ety dia misy point de vente hafa maro koa maro samihafa fa mitsidika kely amin'ny page nareo dia hitanareo aiza avy misy azy. Dia anomboka andao andramana amin'izay tsika nanaovantsika anazy aleo aloha ny masira rehetra ny andramantsika dia avy eo tsika manandrana ny mamy. Dia alohan'izay tantaraiko anareo inona avy ny zavatra ho andramantsika atao amin'ny tafo-bozaka satria reto moa zany anisan'ny tena spécialité anjareo
voalohany aloha ato isika mahita vary amin'anana. Vary amin'anana tompoko a 10 ariary monja ny vidiny. Zay a. Dia ato a misy a ny koba. Ny koba misy karazany telo a, koba nature a, dia misy koa ny koba coco a, dia misy a ny koba 100% voanjo. 100% voanjo a dia coco. Dia ankoatran'izay zareo a mbola ao anatin'ny mamy antsika manao cake. Cake ty zao cake marbré a, arak'izao hitantsika zao a. Marbré a, chocolat. Dia misy pépite de chocolat ao anatiny zao a. Dia ato a misy a ny yaourt. Yaourt a, Tiffany nefa nanandrana yaourt teo dia alao aloha tonga dia antanitsika Tiffany sy Mathieu pampadiana hoe ahoana ny tsiron'ilay yaourt. Tsara be sady fait maison le izy. Tsara be sady fait maison le izy. Ahoana ny fahita Mathieu an'ilay yaourt teo tantarao an zareo anie? Tsara be. Tsara be. Ohatrany ahoana ny tsirony? Mamy sa masira? Mamy. Zay zany Tiffany sy Mathieu zany tsy naritra andao andramana fa tena nanao akoho kely tao aloha zareo a. Dia hanomboka dégustation amin'izay tsika. Dia atombokantsika amin'ny vary amin'anana aloha. Zao a ny vary amin'anana atao amin'ny tafo-bozaka. Marihana fa vary gasy mena no anaovana vary amin'anana. Izany hoe ho anareo diabétika, ho anareo izay tsy te ino moa zany, tsy te ho be problema zany amin'ny resaka glycémie sy ohatr'izany mety be aminareo ato. Dia andramantsika vary amin'anana fa alohan'izay a ampanandramako an'izy da aloha izy dia avy eo tsitsika sakay fa manjary tsy mahazo mihinana mantsy izy da. Ao ary Tiffany manandrana voalohany. Raha ny tokony ho izy a ty vary amin'anana ty a tokony amin'ilay somary matsatsotsatso fa tsy haiko hoe ahoana ny tsirony satria misy fangarony be da be reto a. Ato zao tsika misy kitoza fumé a. Ato a misy an'ilay saucisse hena. Ato tsika manana an'ilay saucisse ovy a. Dia farany a ato a manana an'ilay saucisse mélange. Dia ireo zany ny hinanana azy dia raha tokony izy ty tokony matsatsato a. Dia ny ampiakaranareo azy rehefa avy eo asiana le sakay a fody la mena kely. Ao arany a andramantsika zany ty a. Fa ihany ianao. Dia asiako sakay amin'izay fa za moa zany fantatrareo fitiavako sakay a. Ho anareo rehetra any an-trano any a. Ao ary sokavantsika amin'ny fomba ofisialy a le sakay a fody la mena. Izy a ny ao anatiny adiniko ny tantaranareo a piment a oiseau a. Misy ail a, gingembre a, baie rose a, huile végétale a, sel a, dia vinaigre de cidre. Dia mazava ho azy a misy valeur nutritionnelle be da be zany satria misy vitamine A, misy vitamine C a, dia misy source de potassium. Mba ampimpampadiana kely a manoratra an'izy fa mbola cacheté be ty. Dia vetivety kely aloha fa manamarika anahy koa ty packaging ty hoe avoatra be zany a. Izay mampatonga ny hoe toano reto ny vita gasy a. Hafa ihany ny vita gasy tsika samitsika zany a. Mba mila manana an'izay toe-tsain'izay hoe ny antsika aloha ny toanana voalohany a. Dia zay ny hafa fehezina fa ny antsika andrianina. Dia ty zao misy QR code le izy a, mahafinaritra be. Ao anatin'io QR code io zany mamoaka avy eo a ny description an'ilay sakay. Dia sokavantsika amin'izay le izy. Io a ilay a sakay a fody la mena. Asa aloha rofona kely. Iroko zany. Dia asiako sakay a. Asiako sakay a le ie. Atao kelikely ihany fa sao dia hisaotisaoty be eto amin'ny mipitika hatramin'ny tafo-bozaka. Ao arany a andramantsika a. Zany ary izy a. Marina fa 5000 ariary ty fa raha tokony ho izy zany a. Tokony hoe endrendry kely fihinananareo azy dia maharitra ela be ty. Dia asiantsika sakay atao anatin'le vary amin'anana. Dia zao saromana foana reto rehefa mihinana avy amin'izay tsy lasa ny tsirony. Ao ary a. Dia afangaroko mihitsy le izy. Ty tsisy sakay ka. Ty tsisy dia tsisy ny an'lahy. Any a. Dia andramantsika amin'izay arany a. Le sakay. Eny be le baie rose a. Tsy haiko ny hitanareo a.
lasa assaisonné ho azy le vary amin'anana. Le izy tsy masika be hoe ahoana zany a matsiro le izy fa tsy masika fa eny le izy hoe sakay de arakaraky n'ino dosage anaovanareo anazy rehefa fa za aloha tiako de mety be koa na manao rona koa nareo a asiana l'izy a de assaisonné tsara eny dao zany le tongolo gasy a misy sakamalaho kely izy a misy tsirany le bérose a zay aloha zany tena eny koa mibana be après le vinaigre de cidre tsy de tena eny fa iallégen'zareo an'izy angamana tsara le izy tena tsara de iny am'izay nandramantsika ary zoky zandry nandramanay ty kitoza fumé ty sy ty saosisy eny ty aloha de papa am'izay manandrana an'le roa manaraka de andramantsika am'izay ty fa ela be resaka be fa fanoana be zao nareo any an-trano any ao makaray zoky de makaray maman ty natsona hoe kitoza fumé zao misy menamenaka tsara hinana saosisy zandry ao ary maka saosisy ray zoky zandry moa zany sady maka saosisy any ty aloha zany andramantsika voalohany ao arany tena gasy nandro gasy tena zany tsy haiko mazao ohatra misy tsirona talatany volon'ondry hitan'la ohatra n'le saosisy mihitsy ny tsiron'le kitoza fumé fa de izy koa légèrement fumé de malefaka be le hena ao anatiny de ny sirany tsy be sira le izy de tsara be le tsirona poivre kely amin'ny farany tena tsara conseilleko be anareo asiako vary sakay kely aty amin'ny tafo-bozaka ho anareo zany zay mitaraina foana hoe lany lason tsy mankany talatany volon'ondry tsy mila mankany nareo toka tapaka de efa misy ty ndray zao ny andramako ty le saosisy hena zao henakisoa ty tatarao aloha zoky fa lany zoky daholo le saosisy maman ahoana ny tsirony teneno zareo fa tsy henony fa manina laninareo le saosisy tianareo be ahoana ny tsiro le saosisy ary zandry tsara be mbola pina rehefa eo ao arany tsy zany sisa navelany ty fa nisy matioana mialatsiny de andramantsika ty pur le vrai tsy ahoana zany hitanareo le fomba nanendasana anazy ohatrany hoe natao tanatina bouillon menaka zany fa tsy hoe be menaka amin'ny tera menaka be le izy fa amin'ny atono tsara de ohatrany koa ny taviny ao anatiny tsy le be taviny be le matavy loatra reny izy haiko vary kely dina fa sao de tezitro ty indray saosisy mélange de ty fa nisy matio zany am'izao sady mihinana be any zao mélange inona mahasamihafa anazy am'le henakisoa 30% am'ty ovy de ny 70% zany hena de zay maha-mélange anazy ho anareo zany le misalasala hoe ovy ny alaiko sa hena ny alaiko de to de mélange alaina de am'izay nareo tsy mimenimeny de misy poivre vert io de zay de andramantsika andray ty mana préférence kokoa am'ty mélange ty tianareo le poivre vert amin'ny fariny milay be de zao asiako sakay kely le izy efa matsiro be le izy ty matsiro be fa asiako sakay kely malaka aminazy de andramana andray ohatra nahoana raha ohatra ka tsy hohanina amin'ny rony le izy ao iny kely iny fotsiny de mba manova ny fiainana ray manontolo tena conseilleko be mihitsy ty farak'izay conseilleko farak'izay zokiny fa tena tsara vitanareo
Mikarepoka be le foniny. Io mikarepoka be le ao anatiny. Andrasana ity kakeko dia tazareko anareo. Tena tsara le reto. Dia misy poivre vert roux hoaniko farany. Mitondra dia zay izy efa tsara. Fa nampiko tena nefaka izy vao maika tsara eo. Lanky ity azafady. Dia zao rehefa maka saosisy dia asiova ramin'anana kely. Manaraka andramantsika indray ilay koba 100% voanjo. 100% Ty koa anisan'ny tena best seller an'zareo ny mahasamihafa anazy 100% voanjo, tena hoe bazina voanjo daholo na iny sisiny iray manontolo iny ary ankoatran'ilay ampovoany nareo moa zany mety mitovitovy aminay ihany hoe ilay ampovoany tena tianareo dia misy koa ilay sisiny tena tiany tsika samy manana fomba fihinanana azy dia zao ny anaovako azy zaka portion sady misy sisiny misy ampovoany ay dia adiniko ndraso aloha vetivety tia nihinanantsika azy manao kafe zareo tia kafe au lait dia rehefa avy eo misy kafe tsotra indray tsisy ronono dia iny kafe tsisy ronono iny hihinanantsika kaika rehefa avy eo dia manasa anareo any an-trano any dia andao andramana foana tsisy siramamy ty tsy maninona fa tsy maninona fa vao maika mety le tsisy siramamy zany satria ty efa mamy mantsy ty koby ty dia amin'izay mba mifanaraka tsara ohatrany hoe cappuccino le izy izay mihitsy moa zany le café au lait cappuccino dia apetraka kely aloha ty akakoba ho ny zoky asio an'zareo zoky ataovy an'ity ngezangeza ty zandrikoa ny alaina dia ty ny anjara koba hoandramako ty le 100% voanjo ohatran'izao dia le izy efa tonga dia tetehan'zareo amin'izay zany moramora kokoa ohatrany hoe mpiara-mianatra nareo miara-mihinana azy na fianakaviana kely ohatr'izao dia mety be aminareo ty tranche ty dia zao le sisiny aloha ny andramako voaloha dia zay vao manandra le ampovoany amin'izay mba mahazo fiany kokoa ty ny boucher ho anareo zao izy dia tena frais hita hoe tsy mamy loatra le izy atony tsara siramaminy hafa mihitsy ny texture an'le izy somary mandomando fa tsy hitanareo le tsoatran'le koba le eny amin'ny sisiny le maina be reny dia le ohatrany hosoran'zareo menaka fa le izy tena efa moelleux de nature moelleux zany dia asiako boucher ray farany tena tsara reto tsy haiko nihitanareo le tranche fa napoaka an'ity fa nisy mationdra le izy fa mialatsiny dia le izy tena tsara tena tsy maina mihitsy fa tena fondant en bouche ohatra zany ny atao comparaison de ohatrany hoe ty zany fondant au chocolat version gasy na andry gasy zay dia ajanontsika kely indray iny anandrana cake marbré tsika miaraka amin'ny café rehetra indray ny andramantsika ohatrina moa portion an'le cake 1000 ariary ny portion an'le cake ohatran'izao ny atevenany dia misy pépite de chocolat eo amboniny dia andramantsika ty miaraka amin'ny café nena tsy nasiako siramamy mba mianatra dina zany hoe mba tsy asiana siramamy dia andramantsika ty café iray ty ny andramantsika miaraka amin'ny café ohatr'izao ny texturany ty zany boucher ho anareo any an-trano any dia andramantsika ilay izy zao fihinananay taloha dia andramana tsy dia mamy be le cake zandry mibateny aloha le koba nandramako teo entrepart dia ty fany verina nihinana saosisy indray zoky ty boucher ray ho anareo ny avantage-ny zany hitanareo tsy hoe saosisy fotsiny no hoaninareo
na zavatra masira fotsiny fa misy zavamamy akoatra ny koba ato indrindra rehefa le vao maraina iny satria zareo misokatra amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 7 hariva latsinainy ka hatramin'ny sabotsy. Le café am'le itiavan'ny bebe ary azy tsara ameko andraman'ny bebe ary ty rehefa eo. Dia zay ny ndao andramanantsika ny anahy moa zany ny anjarako fa mbola tsy vao misasaka zay le sakafo dia aleo papadina indray ny anandrana azy tantaraina anareo ohatra ny ahoana ny tsirony dia zay dia azadino le sakay fody lamena rehefa misakafo nareo fa tsara le izy conseilleko anareo. Anjarako indray zany no manao ny dégustation rehefa avy ny lendalenda mafy be mihitsy za moa zany tena tia sakafo gasy anisan'ny tena tiako ny saucisse gasy tiako ny koba tana ho anareo any ivelany any rehetrarehetra izay mijery an'ity vidéo ty miala tsiny amin'ny filendalendana fa tongava aty Madagasikara dia manandrana ny koba sy ny saucisse gasy ny tafo-bozaka dia efa nanandrana ny Sara teo nanandrana koba dia ny anahy zany nandramako misy an'ity saucisse anankiray ty saucisse anisan'ny produit phare atao amin'ny tafo-bozaka ihany koa saucisse abazina ovy ty koba tanana ho anareo rehetrarehetra avy any Antsirabe any amin'ilay saucisse ovy sy ho an'ilay Tsinjo Nicolas dia ho andramantsika ty zany saucisse ovy ohatr'izao ny ao anatiny ovy tanteraka misy ovy dia karipoka be somary ataoko kely akaiky micro koa io karipoka tsara le izy ty io dia ho andramako anareo ovy ny ao anatiny mahafinaritra be mihinana le izy mikarepoka tsara iny eto ambonina kady fotsy mahafinaritra ary tsy be sira le izy fa matsiro tsara kokoa zany izy hohanina amin'ny vary amin'anana ohatrany hoe mihinana hena ihany ianao anatin'le ozy sara hoe tsy masika le izy fa tonga dia tana tendako le sakay an'le fody lamena tsy misangy ny fody lamena fa tsara le izy matsiro tokoa le fody lamena koa ena moa zany ty dia sakafo maraina kany dia manao ohatra mihinana tsara mihitsy tena tsara be le ovy dia ahoana ozy izy rizotra zay rehefa avy mahay sakay kely zany dia miverinety indray dia tsara le sakay tsara matsiro fa kely dia efa manao ny ataony dia ho andramantsika zavatra tsy nandrama tsara teo andraso aloha anandrana kely amin'ity fa tena tsy nekeny saika le kitoza fominy tena tsara be misy fotoana tamin'ny fahazazako nana fotoana nana occasion nandramana kitoza fume ohatr'izany fa ty tena mbola tsara hohanina amin'ilay tena tsara be dia tsara be ny sakafo ato ho an'ny olona avy any ivelany manentana dia ho an'ny olona eto toerana koa na avy any province mba andramo eto amin'ny tafo-bozaka rehefa mba mandala ty indray ny andramako ty zany le koba nature ty le classique ana koba izay fahitantsika eny rehetra eny fa andramantsika eny resetany tafo-bozaka efa nandramany maman Sara teo ny koba entièrement voanjo dia ty zany le misy an'le sisiny dia menamena ny eo ampovoany ohatrany hoe ny zareo koa tranché ohatrany hoe portion kely mahafinaritra be zany ty zany ty tranche ty ny 2 arivo ariary ty rehetrarehetra ty ny 2 arivo ariary tsara le izy tena le classique tsy dia mamy loatra fa tena tsy dia naturel mihitsy le goale ty indray somary misy consistance kely hoharina n'le koba hafa teo ohatr'izao le izy dia ty zany ho anareo izay tena tia an'le koba classique le koba razana moa fiantsokontsika satria fomban-drazana ty le fomban-drazana
Fomban-tanana ho an'ny fomban-drazana rehetra. Zahay ozy ilay bandikely hoe talata amin'ny volon'omby. Miaraka amin'ny kafe a, kafe au lait tonga dia miditra tsara mihitsy n'ilay koba. Dia zay a, tia toy amin'ilay klasika fa tsara, somary misy consistance kely a, fa matsiro be ilay izy a, atony ny tsirony, na ny siramaminy. Dia hotoizako indray a koba karazany manaraka atao amin'ny lafiny ara coco, koba coco zany ty. Dia ho andramako. Dia na moa zany izay tranche kely indrindra hitanareo eto no alaiko. Iny ny kely indrindra. Ramantsika izany koba coco zany. Mbola tsisy manao an'izany eto Madagasikara fa tiany voalohany andramana. Atao amin'ny ndao andramana. Tsara. Misy ohatran'ny touché makivikivy kely ilay izy, tsy mamy be zany. Donc tia ilay maha-coco azy. Hitanareo, mahita ianao a, mahita ndasy misy anankiray tratraka ty. Hitanareo reny? Reny zany a, ohatran'ny hoe misy faikapaikana kelina coco ilay izy, rara ilay izy a, ka manome tsirony fotsiny. Nefa rehefa mijery amin'ilay izy ianao a, dia eny be ny tsirona coco, tena milay be. Malefaka coco ty. Any zao tonga dia nijery tamina tsirona coco milay be mihitsy ianao. Dia tsara be ilay izy. Ty mbola pique bouchée iray farany. Zay ilay tsirona coco anatiny. Dia mba miova amin'ilay mahazatra a, dia original ny gorany. Dia rehefa avy mihinana izay rehetra izay a, dia ampiarahako kely amin'ny yaourt maison tafo bozaka indray a, ny dégustation. Sakafako a? Io 7500 francs ty poane yaourt glace be ty. Apidiko amin'ny tarehako. Dia tena hitanareo misy crème be leo ambony a. Hoe tsy mihetsiketsika mihitsy ny leo anatiny. Donc zay tena parfait, tsisy rano. Andramako amin'izay aloha ty zany. Ito ary ny bouchée-ako anankiray. Hitanareo ty? Raha ny hevitro manokana tena parfait. Satria déjà tsy misy rano a. Tsisy hainonao nandray pitiny ary ny hoe marikivy ilay izy, fa tena mamy tsara. Dia nefa tsy be siramamy be fa atonony amaminy a, tsy hainona marikivy. Donc parfait mihitsy a, les qualité an'ilay ronono koa matavy. Dia parfait mihitsy a l'exécution an'ilay yaourt. Dia na ny fermentation any a parfait a, dia na ny quantité ana ferment anatiny a parfait. Donc ilay izy tena doux be mihitsy ny yaourt anankiray ty. Hitako ny tiany izy da tsy lany. Dia ty a tsara be mihitsy ilay yaourt miaraka amin'ny koba. Tonga dia miletika tsara mihitsy a koba au coco. Tsara be. Miaraka eny be mihitsy ilay coco, tena eny. Tonga dia ohatrany hoe avy mihinana ilay koba ianao dia mijery amin'ilay sisiny. Dia ohatrany hoe any Majunga zay. Tena tsara ilay izy a. Dia miditra tsara miaraka amin'ilay yaourt. Zay a ny dégustation. Le atody angambany. Reto alohako reto a, misy atody. Misy atody. Dia reto atody reto zany spécificité any a, atao amin'ny tafo bozaka, tiaka tapaka, double jaune. Double jaune raha vakinao zany dia tonga dia kambana daholo ilay atody ao anatiny. Any ambany vohitrana iangeny akamo, na hoe dezaka mbola matamana. Milamina tsy mba mikorotany zany, fihavanana tena izy noany. Jerena fa mbola tany efitra, kanefa tsy alofany dahalo. Maro asangereo diso efitra, ry zareo. Atody. Dia misy firy ao anatin'ity atody ity? Anankiroa. Jaune anankiroa ny ao anatin'ity. Dia andraso aloha vetivety a. Ny anankiray mikapoka dia ny anankiray mitazona. Dia maman manokatra izay a. Papa mitazona an'ilay baolina. Andraso aloha vetivety. Izao a. Dia asiao antsika ny zareo ilay izy a.
ty zandry mikapoka fourchette. Dia zareo atao amin'ny tafo bozaka zany a mivarotra an'ity atody ity. Atody gasy ty. Atody gasy, pure gasy. Tazomy ty tazomy zandry a. Dia ty tazomy zoky a. Gauche droite a. Dia jerentsika hoe 2 ve ny ao anatiny. Ao ary a. 1, 2, 3. Kapohana ka, kapohana. Zay. Ay, vaky le tamin'iny. Zay. Hitanareo ve misy firy ao anatiny zoky zandry? Anankiroa. Misy kalamosoara. Ty zany a le atody teo misy anankiroa ao anatiny a. Mariana fa anao livraison koa zareo. Aiza moa tsika? Aiza moa misy atsika zao? Atao amin'ny tafo? Tafo bozaka. Dia firy ny ao anatin'le atody ry zandry? Firy le jaune? Anankitelo le jaune. Anankiroa ka? Anankiroa le jaune. Dia ohatrany ahoana be da be ve le atody? Be da be anaovana sur place anona zao io dia tonga dia tsy rano zoky zandry. Ie tonga dia atao tsikony io. Dia inona ny afatrareo amin'ny abone antsika ary ny tenenao zareo ny afatra? Azadiny manaraka amin'ny vidéonay. Et merci manaraka amin'ny pagenay a. Dia ahoana moa hariva moa maninona ry zandry? Mameany note. Dia bisou be daholo zareo arany. Tsara ny sakafo malagasy. Dia zay a ny dégustation anay tato amin'ny tafo bozaka. Dia araka hitanareo teo moa zany a tena zato isan-jato vita malagasy a. Na ny sakafo amin'ny tafo bozaka na ny sakay nandramanay teo a. Tena vita malagasy daholo a, sady tonga dia tsisy fanomanana simika mihitsy fa tonga dia akora natoraly avokoa. Dia le nandramanay rehetrarehetra teo zany hitanareo ato amin'ny tafo bozaka daholo a. Anisan'ny point de vente moa zany a le sakay fody mena teo a. Dia tena kely zavatra anareo papadina. Dia fanamarihana kely zany a atao amin'ny tafo bozaka tsy mila makany talatany voninondry intsony zany a. Atao amin'ny tafo bozaka dia efa afaka mihinana koba matsiro be a. Dia ho anareo koa izay manao fiancé, manao mariage a, manao zavatra hafa dia mandray commande zareo a. Fa tsy hoe tsy maintsy le tranche na 2000 ariary na 3000 ariary na 5000 ariary reny alainareo a. Fa manao commande koa zany izy. Dia manao livraison zareo efa nitenen'ny Tivani teo moa a. Manao livraison zareo na koba na saucisse izay tianareo rehetrarehetra cake etoetoeny rehetra eny a. Dia misy afatra kely ho anareo hono Tivani. Dia makaty rehetra dia asio photo anaty Facebook-nay a. Dia amin'izay a zay mahita ny photo anareo a. Dia nareo zany miteny hoe andao andramane. Dia fanampikely farany ihany koa amin'izay andao andramana izay a. Mahafinaritra be natao Tivani a. Ho anareo izay tsy mihinana kisoa dia tsy diso anjara fa sady zareo koa afaka manao sur commande a saucisse gasy a atao amin'ny en'omby. Dia raha ohatra n'izany ianao hoe te hihinana nefa tsy mihinana kisoa dia manao commande 48 heures à l'avance. Dia maka saucissenao aty. Dia zay a 7 maraina ka hatramin'ny 7 arivo zareo misokatra. Latsinainy ka hatramin'ny sabotsy a. Ndao andramana foana. Ndao andramana. Zay. Ndao andramana. Inona tena tia zandry tamin'ilay sakafosika taty? Inona ny tena tianao tamin'ilay nohanina rehetrarehetra teo? Chocolat zany a. Koba le teo fa chocolat. Chocolat le teo. Koba le teo. Koba chocolat tena koba. Tena koba. Zay a. Ahoana inona ny tila zao le yaourt ny tila sa le vary amin'anana sa le saucisse? Le saucisse. Le saucisse? N'aime pas les coupes. Zay bisou be daholo a. Dia raha rivotsika mameny. No. Tantarainay anareo a ny cadre tao amin'ny tafo bozaka eo akady tapaka. Tafo bozaka eo akady tapaka zany a en globalité le izy a. Zavatra nanamarika analo zany simple le tsena. Izy a ohatra ny hitanareo amin'ny sary a simple kely a ohatra ny sisisin-dalana izay fa izy aloha reto dia toerana madio. Le nanana marika anahy fa madio. parking.
amin'ny partianakady fotsy akatapaka rehetrarehetra iny a somary mana problema parkina zay zareo fa ao amin'ny tafobozaka efa misy solda zay a dia re solda reny a mampiditra anao ao amin'ny parkina dia mahafinaritra be a dia efa misy parkina zany e dédié a rehefa tonga fotsiny nareo dia raha vao mahita an'ilay paty manao gilet orange reny a dia miteny hoe zaho mitafobozaka dia atsofoko zareo amin'ilay parkina eo nareo zay anankiray a dia nanamarika ana koa a madio be zareo araka ilay tena idina dia tonga moa zany zay hatrany an-dakozia a ny anaty cadre any an-dakozia any a dia tazana daholo na ilay saosisy mbola manta na le efa masamasika efa nanina mofo tenina efa nitorana dia na le saosisy a voendy a mikarepoka be ohatran'le nareo manao anina zany le principal le saosisy ohatran'le nareo manao frity dia ohatran'izay koa tonga dia tazana eo daholo na le vitrine rehetrarehetra ary mazava tsara zany le cadre ny ao anatiny a misy seza omby olona telo eo a dia ny eo ivelany zany a omby olona telo eo koa fa zay aloha ny tantaran'le cadre en général dia misy tafobozaka moa zany ohatran'izao hitanareo zao dia arak'izany notre cadre omeny an'zareo zany dia 8 sur 10 8 sur 10 bravo be nareo a tsara ny cadre madio be ny cadre dia afaka hijanonana tsara moa zany eo alohany eo dia asandratra tsara mihitsy le style malagasy misandratra tsara le style malagasy zay dia niditra amin'ny service mikasika ny service zany nanamona fandraisana amin'ny akapobeany aloha tena tsara fandraisana tao fandraisana tao a tsara be satria ry zareo a manajanaja olona be toko salama toko ary nisy fotoana tena hoe nareo tena mandray olona tsara mihitsy dia hoe zay rehefa faly zay rehefa hitanareo ohatr'izay satria zay mihitsy nanay ozy izy hoe le asanay zany a tsy vitany hoe tsara ny sakafo fa ny fandraisana koa tia anisan'ny masoanay dia zareo ao amin'ny tafobozaka manao ohatra ny t-shirt misy ohatra tafobozaka zay to dia fantatrareo hoe miasa ao amin'ny tafobozaka zay le olona dia zay moa zany anisan'ny service tena ankafizinay foana restaurant na toeram-pivarotana zay mampiditra ny hatrany an-dakozia satria zay tena mitsongoloka hatrany an-dakozia any ary amin'ilay fipetrahana rehetrarehetra iny maka tsiro mihitsy zany zay ohatrany hoe ohatranareo le tianao découverte dia anisan'ny manamarika tao anatin'ny service koa ny ekipan'ny sakay fody lamena tena mahafinaritra kompatanana ho an'ny monsieur Patrick satria zareo dia niara-niasa taminay teo dia niandry anay teo zareo mandrapatapitra tena hoe livre an'lisy tao zany zareo dia mahafinaritra ny service tena hoe miraba misaotra manao veloma hoe sao dia misy anampiana sy ohatr'izany dia tena isaorana be da be marihana fa ny fody lamena dia manana point de vente be da be akoatran'ny ao amin'ny tafobozaka misy point de vente hafa be da be zany dia manasana hoe tsika amin'ny pejiny hitanareo amin'ny sary moa zany pejiny fody lamena dia arak'izay koa kompatanana ho an'ny ekipan'ny tafobozaka rehetrarehetra ao anatin'izany sika kely manokana monsieur Dina zay nanazava tamintsika teo ilay fanatorana ny saosisy ovy dia kompatanana koa monsieur Christopher zay gérant tafobozaka izy moa zany tena ny accompagné anay manokana mihitsy tena mahafinaritra be zany tena hoe nitantana zay dia niara-niaina an'ilay tantara ny tafobozaka teo dia tsapako hoe misy ina moa passion ao anatiny satria tena aizinareo mitazany hoe manao va-et-vient makany talatany volonondro mihitsy fitiavana antsika rehetrarehetra misy contrôle qualité ao amin'zareo zany service tena hoe tsy dia betsaka zany manao an'izany dia verifiena daholo le izy hoe rehefa ratsy dia mba tsy amidy aloha dia ty zavatra ny tenenina fa eto aminareo eto ny teneniko le izy fa zay sara vao hainao ity
hoeny anazy a satisfaction client 100% satisfait na remboursé raha ohatrany ianao zany mividy koba anankiray lehibe a ka mahita hoe ohatrany hoe masisy le izy na may a dia tsisy nazohanina dia averina dia remboursé ny volanao ie zay tsy avapo zany dia remboursé tsy midika akory zany a misy olo tena antsika malagasy indray a zay somary mauvaise a tsy midika akory zany hoe andao kritikena na ohatr'izany fa zay zany a manosika foana ny vita malagasy tena hoe mandrisika anareo rehetrarehetra malagasy rehetrarehetra tsy vaky volo a vaky tapony mba anjifa ny vita malagasy a na ny sakay fody lameny zany a na ny eo amin'ny tafo-bozaka dia tena nanamarika anay koa hoe ny zareo any an-dafy indray a no mahafantatra ny tafo-bozaka no tsika eto toerana fa aleo tsika aloha mba manandrana dia manandratra vita malagasy izay mampatonga anay sy dina hoe fiera be zay a nanandrana le izy a dia zay kopa tanana farany a ho an'ny ekipan'ny tafo-bozaka rehetrarehetra zay miaraka sara aminay a merci beaucoup fa tena nafinaritra fandraisana dia zay ie araka izany a ny noty a service a zay omenay a dia 8,75 sur 10 8,75 sur 10 bravo be sotra betsaka tena mafinaritra fandraisana nananao tournage azy zay dia misy olona mihitsy moa zany e zareo tsara mandray azy dia zay iresaka momba ny sakafo tao amin'ny tafo-bozaka indray tsika izao a ny amin'ny akabeany sakafo tao zany tena sakafo malagasy a ary sakafo mampiasa ny akora natoraly hatrany tsy misy resaka produit chimique mihitsy zany na amin'ny tsisy conservateur a tsisy akora chimique fa tonga dia naturel daholo ary azo avy amin'ny ohatrany hoe ny voanjo ny coco sy ny sisy vokatra tena malagasy za mba hiteny kely nena zany tena akasitrahako be da be an'zareo tena ny mba tsy hiova mihitsy a sakafo a frais daholo le sakafo sy ny alinandro dia misy recherche ie misy recherche anagoa tao a satria zareo moa dia manana ny atelier-ny mihitsiny a manatota nyreny sakafo reny be dia be ny zavatra nandramanay tao a hatramin'ny kafe natsiro ny sakay natsiro café noir nalainay aloha dia café au lait somary maraindrainay ihany koa zay tany satria efa petit déjeuner zany le brunch nataonay brunch dia avy eo a nihinana vary amin'anana ie nihinana vary amin'anana 500 ny vary amin'anana zareo tena sady vary gasy ny nanaovany azy a matsiro kely a dia nasiaka sakay moa zany le izy a sakay a fody lahy mena ireo manisy sakay nareo conseil kely ireo mampiasa an'io sakay fody lahy mena io a dia bitika kely atao fa za moa zany somary mazaka sakay fa papadina kofina araka le hitanareo vidéo somary kofina fa tsara le izy ahoana tsiro le izy koa sy misy rose tena matsiro ny vita malagasy gingembre mitondra otrikena zany a ho anao dia dia ny izy koa zany a nandramanay tao ny koba anisan'ny tena produit farany zareo a dia misy karazany telo be zao a voalohany ny koba au coco faro misy koa ny koba pure cacahuète fahatelo misy ny koba nature na classique donc reo zany a no tena anisan'ny produit farany zareo ary tena maîtrise coup de cœur anestina manokana ho an'le koba pure ina moa voanjo totom-boanjo a sady malefaka no atony ny siramamy a no tsy mabe loatra le izy na ny ampovoany ara tonga dia tianareo be fa tsy mabe ho anareo tsy dia tia siramamy zany a tsy matsajo a fa tsy mahambe loatra ohatra le koba anina reny dia hitako hoe tendre be le izy moelleux be le izy fa tsy le afaka hitorahana fitaratra reny dia troahana alika kosa angava fa tsy fitaratra dia ny manaraka azy eo a nisy ihany koa ny saucisse gasy zay tena produit fara ihany koa teneko tena farak'izay tiako a tena tiako conseilko be anareo a le saucisse mélange reto andrekako tsiro zany karepoka be le eo velany a
ny ao anatiny a tena tsara loatra dia misy milatsaka kely ao anatin'le ohatrany ina moa poivre vert iny nareo a tena tsara le izy ka dia nisy saosisy ovy ny anisan'ny karakteristika ny saosisy gasy moa zany dia hoe ny karepoka ny ovelany a dia malefaka ny ao anatiny dia tratra mihitsy n'izay tao anatin'le saosisy rehetrarehetra mikarepoka be mihitsy n'le hodiny iny dia tena tsara le izy a dia ny pure viande moa zany a henakisoa fanamarihana kely fotsiny raha ohatra ny ianao tsy mihina kisoa dia micommande 48 heures dia mahazo saosisy enomba be mihitsy fa saosisy gasy zay dia akoatran'izay nisy koa kitoza fumé nandramanay a malefaka be le hena ao anatiny io koa tena conseillenay anisan'ny coup de cœur anay raha ohatra ny averikely zany le coup de cœur anisan'ny saucisse mélange le kitoza fumé dia ao anatiny koa ny koba pure cacahuète conseillenay be dia misy ihany koa nandramanay teo koa coup de cœur ihany koa ny yaourt maison tena tsara tena sady tsisy marikivy mihitsiny a no tsara be ny fermentation satria tsy mikolina izy a tena ho anareo somary banga tsy dia misy nify a somary efa niala daholo ny mpanofatra ny vazana mitovitovy amin'ny anahy dia atelina fotsiny le izy tena tsara be malefaka dia mihinana n'le vary aminana moa efa nytenintsika teo dia cake amin'izay teo amin'ny cake zany a cake marbré dia ny cake marbré teo angamba no misy retouratsalana kely tsy haiko na efa nijanony ela be tao anatin'le vitrine le izy dia somary saika kely fa tsy haiko andramana raha ohatra hoe andramana le vaovao iny mety sava ihany dia le cake tsinona ny anany nohaniko tamina café noir dia somary mandomando zany izy tamin'izany anazy fa zay zany mba retour kely tsara atao somary moelleux kokoa dimy moa zany a haingona ataoko hoe haingona vitrine fotsiny fa le produit phare tena top ay adindriny tantaran'le cake coco hoe ohatrany ahoana satria indrina nandrana ay le koba coco le koba coco zany a zao fandehan'le izy azavaiko anareo ny ao anatiny a le koba classique miaraka amin'le voanjo sy le marron iny fa hitanareo le sisiny ihany iny misy vetina coco râpé vetina coco râpé le amin'ny sisiny iny nao zany mihinana le ampovoany aloha manana tendance tsy haiko nareo la mitovy aminay a fa za manana tendance mihinana le ampovoany foana aloha dia mahazo an'le sisiny indray nao mahazo surprise amin'izay anao tonga dia ohatrany hoe mahasanga tamiko zany tonga dia hoe tsara dia zay sakafonay atao amin'ny tafo-bozaka teo akatapaka dia ny noto omenay any tafo-bozaka teo akatapaka dia 9/10 bravo be nanisan'ny top zareo sakafo malagasy koba zany a tena aza makay amin'ny talata volonondro trony fa tonga dia ao amin'ny talatanakady tapaka no mandeha na talatanakady tapaka na ina izy teo akady fotsiny volonondro fa tsara le izy tena tsara tena conseillé be anareo dia farany fasaikadiny manao livraison rehetra zareo ho anareo zany zay kamokamo lava lamosina tsy tahivoko ny trano manao livraison zareo dia misokatra amin'ny 7 maraina hatrany 7 hariva latsinainy hatramin'ny sabotsy lahady zany makena daholo fa andro fitahana misaotra antsika abonné rehetrarehetra izay manaraka ny Dendès Family d'ailleurs tamin'ny fandalovanay anecdote kely tamin'ny fandalovanay tao amin'ny tafo-bozaka dia nisy abonné kely anankiroa zay kompatanana ho any abonné-nay rehetrarehetra izay tonga tao amin'ny tafo-bozaka reo hitanareo amin'ny sareo dia biso mamy be misaotra anareo manaraka amin'ny page foana dia misaotra antsika rehetrarehetra moa zany izay tsy misaraka amin'ny page Dendès Family any amin'ny Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, LinkedIn. Teny TikTok foana kamidia fa zay mbola tsy nanao TikTok mihitsy fa tsy dia misy fotoana matetika tena mifony dia zay zany ny ahoana mofo te dia andao andramana foana andramana